havana malala fifaliana lehibe ho any ahafahako miaraka aminao amin'ny alalan'izao fianarana ny tenin'Andriamanitra mandritry ny andro vitsivitsy maromaro izao. Ho fotoana voatay ho antsika anie izao programa izay rahantsika izao, ary indrindraindrindra ho fanandratana avo ny voninahitry ilay Andriamanitsika any an-danitra. Izao no vakintsika eo Marka 4:40 dia ny andininy farandrindra. Marka 4:40 dia ny andininy farandrindra. Fa izy ireo kosa dia lasaka nitory-teny eny tontolo eny, ary ny tompo niara-niasa taminy ka nanamarina ny teny tamin'ny famantarana izay nomba azy. Ny tompo niara-niasa taminy. Mialohan'ny andiniantsika n'izay lohahevitra izay mandritra ny andro vitsivitsy, manasanao mba hivavaka isika. Andriamanitro rainay any an-danitra, isaoranay lehibe anao noho ny teninao. Isaoranay ianao satria efa nomenao anay ny fomba rehetra hoentinay manompo sy manome voninahitra anao. Dia izany no tianay mba hiarahana mianatra eto miaraka amin'ny fanahinao masina mandritra n'izao andro vitsivitsy izao. Ka dia mitenena Jehovah fa vonina hiaino izahay mpanomponao. Gatahako amin'ny anaran'i Kristy mivavaka. Amen. Ho fanomboantsika zany nylay lohahevitra hoe ny tompo niara-niasa taminy. Dia iresaka mikasika ny tantaran'i Mosesy tsika androany dia andray lesona ny amin'izany. Angamba mety ho azonao an-tsaina, reny mpianakaviana anankiray nomen'Andriamanitra fitahiana izy mba hitrotro eny an-trotrony zazakely anankiray mahafatifaty, baribary maso, sarika fijery, na dia mbola zaza vao amam-bolana fotsiny aza, ary eny an-trotronyilay reniny tena maminy, sombiny ainy, tena miraikitra ao amin'ny fony, kanefa fantany fa fotoana foisisany rany amin'io zaza io, dia hoe sorony eo amin'io zaza io, na io zaza io ho faty na tsy fantatra izay zavatra mety iseho. Ny tolona mafy tambavaka izy vokatra izany. Tena tolona tambavaka tamin'Andriamanitra izy, nanampy azy ny vavaka ihany koa ny vadiny aman-janany. Ary dia nisy fahagagana lehibe nasehon'Andriamanitra vokatra izay. Ilay didim-panjakana anaisotra an'io zaza io eo am-pofony tsy niova, fa manana fomba narivo ny Andriamanitra, fomba hafa izay tsy takatry ny sainy no nataon'Andriamanitra. Dia izao no vakintsika ny ao amin'ny Asan'ny Apôstôly 7 dia ny andininy 12. Asan'ny Apôstôly 7 vakintsika aloha ny andininy 120. Fa nariana izy dia nalainy zanaka vavin'ny Farao ka notezainy ho zanany. Rehavana malala, fahagagana tsisy ohatr'izany. Voatery tsy maintsy nariana ilay zaza kely mahafatifaty, narary mafy ny foniny tao an-trano rehetra, indrindra ny reniny. Fa zao ny zanaka vavin'ny mpanjaka no tsindrian'Andriamanitra mba handray an'ilay zaza, dia hitaiza azy hanangana azy ho zanany. Ary rehefa aveo mbola valim-bavaka tsy takatry ny saina ihany koa, dia ilay reniny i Jokebeda ihany no nampitezaina azy, nikolokolo azy nandritra n'ireo taona nahazaza sy nahatanora zandriny azy. Dia izao no voalaza eo amin'ny andininy 12. Ary Mosesy nampianarina ny fahendrena rehetra nananan'ny Egyptiana, ary nahery tamin'ny teniny sy ny asany izy. Rehava malala, izany no miseho rehefa Andriamanitra miditra an-tsehatra. Ilaitsika ny miaraka amin'Andriamanitra, ilaitsika ny tena mametraka eo ambanin'ny tana maherin'Andriamanitra ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainantsika, indrindra ireo zavatra izay tena mankarary ny fontsika. Fa ho avadika Andriamanitra fandresena tsy takatry ny sainao iny. Fa i Mosesy teto dia lasa lehilahy tena tsisy toa azy, extraordinaire. Raha teto ambonin'ny tany mbola tsisy ohatran'ny Mosesy, na dia noverina aza fa angamba zany dia tsy maintsy ho faty, tsy maintsy
ho tapitra treo amin'ny 7 volana ny fiainanyity zazy ty. Ka rehefa lehilahy nanana ny maha izy azy manokana i Mosesy, ny reniny raha teo nitaiza azy hatramin'ny fahazazany, de zao ny zavatra nisy a, nanolo tena hiasa ho an'Andriamanitra izy. Nanolo tena hanao ny asa ho an'Andriamanitra, zay angamba ny marimarina kokoa, izy no andeha hanao an'ilay asa an'Andriamanitra. Zao manko vakitsika eo amin'ny asan'ny apôstôly toko 7 teo ihany a, 7:20. Ary rehefa ho 40 taona izy, de velona tao am-pony ny amangy ny zanak'Israely rahalany. Mbola andevo mantsy ny firenen'Israely tamin'io. Ary fantatry Mosesy tsara fa izy dia anisan'ny vahoaka jiosy, isan'ny taranak'Israely izy. De velona tao am-pony. Hoe zavy manana an'izao fahafaha manao zao, ahoana ny tsy ho ampiasaiko zao mba hoetiko hanavotra an'ireto rahalahiko reto. Ary dia nanana an'izany fikasana izany i Mosesy. Eto am-piandohany de ohatran'ny hoe tena tsara, tsisy ohatr'izany. Fandavan-tena nataon'i Mosesy. Zao mantsy ny voalaza ny Hebreo a, toko 12 mikasika an'io fanapahan-kevitry Mosesy io, dia vakitsika ny eo amin'ny 420 ka hatramin'ny 420. Hebreo toko 12, 420 sy ny manaraka. Finonany nandavan'i Mosesy tsy atao hoe zanaky ny zanaka vavin'ny Farao rehefa lehibe izy. Nifidy mantsy hiara hitondra fahoriana amin'ny olon'Andriamanitra toy izay hanana fifaliana vetivety amin'ny fahotana. Nanao ny fanaratsianan'i Kristy ho harena be lavitra noho ny zava-tsoan'i Egipta satria nijery ny famalian-tsoa izy. Ravana malala, fandavan-tena goavana no nataon'i Mosesy. Niala tao amin'ny lapan'ny mpanjaka, nifidy ny amonjy ireto zanak'Israely rahalany reto. Ary raha nanao an'izany izy dia ny tao am-pony a, dia sady manompo an'Andriamanitra zay Andriamanitra mikarakara n'ireo vahoaka zay nanolorany ny fiainany hamonjy azy ireo. Zao nefa ny zavatra niseho a, na de nihevitra azy Mosesy fa ny tanany no amonjena ny Israely rahalany, dia zao ny voasoratra eo amin'ilay asan'ny apôstôly teo, tonga de nisy fambara vetrany aloha ny amin'ny zavatra zay iseho. Asan'ny apôstôly toko 7 de zao ny vakitsika eo amin'ny 5:20. Ary nataony fa ho fantatry ny rahalany fa ny tanany no amonjen'Andriamanitra azy, kanjo tsy fantany. Teo zany aloha de fa sarotra ny toe-draharaha, satria reo zanak'Israely reo tsy nanaiky hoe Mosesy zany, tsy resy lahatra am'izany izy hoe Mosesy ny amonjy azy eo amin'io fanandevozana zay nanjo azy io. Ny tena fototry ny olana raha ny tena marina, tsy de tena hoe lay tsy fahalalany zanak'Israely loatra, fa zay efa vokatra. Fa ny antony de ty, i Mosesy teo amin'ireo fahamboniana rehetra nananany amin'ny maha olombelona, de nihevitra fa hanafaka ny zanak'Israely amin'ny heriny. Nanana herin-tsaina izy, nanana herim-batana izy, nanana ny fahaizana rehetra hoentina miady izy, ary angamba aza efa nanomana stratégie mihitsy izy tamin'izy tao andapany Farao, ny amin'ny fomba hoentiny miady amin'ny Egyptianina hanafaka ny reto vahoaka an'Andriamanitra reto. De fantatritsika ny tony tantara fa tena vokatra nampalahelo no nateraka izany. Voatery Mosesy hamonjy ny ainy mihitsy, ny ainy aza tsy hitany intsony zay hanavotana azy. Ahoana moa ny ahafahany hanavotra ny vahoakan'i Israely? Fa dia voatery tsy maintsy nitsoaka tamin'ny fomba farany zay aingana indrindra, nandositra any amin'ny toerana zay farany lavitra indrindra tratrany, andosirana ny tanan'ny Farao i Mosesy. Fa rehefa taty aoriana de tonga ny fotoanan'Andriamanitra. Andriamanitra mantsy araka ny voalazany Daniel toko 2, ny andiny 2:20, 2:20, Daniel toko 2, andiny 2:20. Izy no mandahatra ny andro sy ny fotoana. Andriamanitra no teneny Daniel io, Andriamanitra ry havana ny mandahatra ny andro sy ny fotoana. Ka rehefa tonga ny fotoanan'Andriamanitra dia zao indray ny voalaza mikasika ny Mosesy sy ny zanak'Israely. Exodus toko 4,
Exodosy 7 azafady de zao ny vakitsika eo amin'ny andininy fahafito. Exodosy 7 de ny andininy fahafito ka hatramin'ny andininy fahasivy. Ary hoy Jehova miresaka ny Mosesy izy eto: efa hitako tokoa ny fahorian'ny oloko izay any Egipta, ary efa reko ny fitarainany noho ny ataon'ny mpampiasa azy. Eny fantatro ny alahelony, de fa nidina aho zao hamonjy azy amin'ny tanan'ny Egiptianina, ka hitondra azy hiakatra hiala amin'izany tany zany, ho any amin'izay tany sosy malalaka, de any amin'izay tany tondra, dronono sy tantely, any amin'ny tanin'ny Kananita sy ny Etita sy ny Amorita sy ny Perizita sy ny Vita sy ny Jebozita. Ary ankehitriny indro ny fitarainany zanak'Israely de efa mby aty amiko, sady efa hitako koa ny fahoriana zay ampahorian'ny Egiptianina azy. Na ny zanak'Israely de efa fantatr'Andriamanitra fa efa tonga ny fotoana mamatotra ny zanak'Israely hanaovana an'io asa fanafahana azy eo amin'ny Egipta. Ny vavaka nataony reto vahoaka an'Andriamanitra reto, ozy Andriamanitra efa tafakatra eo amiko. Ary na ny Egiptianina ihany koa dia Andriamanitra mihitsy no nilaza fa efa hitako ny fampahoriana ataon'ny Egiptianina. Ohatran'ny miteny Andriamanitra hoe efa tonga eo amin'ny fetra zay tsy azo ioarana intsony ny zava-dratsy loatra ataon'ny Egiptianina amin'ny zanak'Israely. Dia izao no toy an'ilay antso eo amin'ny andininy fahafolo. Koa avy ankehitriny ianao irako ho any amin'ny Farao, hitondra ny zanak'Israely oloko hivoaka avy any Egipta. Ry havana malala, efa tonga ny fotoana nitendren'Andriamanitra de nantsony Mosesy. Fa saingy inona indray ny zavatra niseho tao Mosesy? Tany aloha de i Mosesy tena ny rehare ny hevi tena ho mahavita n'ilay asa ary hanafaka ny zanak'Israely. Rehefa teto indray andininy 11, fa hoy Mosesy tamin'Andriamanitra: iza moa aho no hankany amin'ny Farao sy hitondra ny zanak'Israely hivoaka avy tany Egipta? Natsiaro kely sy bitika i Mosesy manoloana an'izany asa zany. Ary eo indrindra tsy ny zanak'Israely ihany no efa vonona ho amin'ny fanafahana, fa i Mosesy ihany koa efa vonona no irahana, satria natsiaro fa tena kely sy bitika izy. Ary zay ny fomba ahafahan'Andriamanitra miara-miasa aminy amin'io asa io. Ry havana malala, fantatritsika ny toy ny tantara. Ny vokany dia i Mosesy rehefa nanaiky an'io asa io Mosesy, de izy no lasa anisan'ny olona mahay mitarika indrindra, malemy fanahy indrindra. Zao ny fanambarana nataon'Andriamanitra ao amin'ny Nomery 12 hoe i Mosesy mpanomboko tsy mba toy ny mpaminany rehetra, amin'ny mpaminany hafa de fahitana ny tenenako aminy, fa i Mosesy kosa dia mivantana ny tenenako aminy, toy ny olona miresaka amin'ny sakaizany akaiky indrindra. Zany ny vokatry ny nahaizan'ny Mosesy nanetry tena hoe tsy vitako io asa io Andriamanitra, de teo ny tena nianarany ny niankina tamin'Andriamanitra, ny amin'ny fiara-miasa tamin'Andriamanitra. Ary na ny zanak'Israely aza dia efa tonga ny fotoana zay ahavonina azy na nekeny ny hotarian'Andriamanitra hivoaka tao amin'ny tany Egipta. Ary de nanao fahagagana be de be tamin'ny alalan'ny Mosesy Andriamanitra teo anatrehan'ny zanak'Israely. Ry havana malala, anatanteraka ny asany Andriamanitra rehefa omentsika azy lay fitaovana, rehefa manetry tena manaiky ho ampiasainy lay fitaovana de isika izany. Eo amin'ny fiara-miasantsika amin'Andriamanitra, arak'ilay lohateny resantsika hoe ary ny tompo niara niasa taminy, hiara hiasa amintsika ny tompo raha mahay manetry tena isika. Eo amin'ny vanim-potoana fanendrena any amin'ny isam-piangonana tsika izao, dia hitantsika rehetra ny Andriamanitra mba ho haitsika ny manolotra ny tenatsika mba ho ampiasain'Andriamanitra. Tsy tsika no manao ny asa ho an'Andriamanitra, fa Andriamanitra no mampiasa antsika eo amin'ny asany. Izy ny tompon'ny asa, izy no mahafantatra ny fomba rehetra natanterana ny asa, fa isika kosa manaiky ho fitaovana ho ampiasainy arak'izay hitondrany antsika. Manolo tena tsisy fepetra de ho hitanao ny fahombiazana. Sahala amin'izay fahagagana marobe niseho teo amin'ny fiainan'ny Mosesy nanomboka teo, sy ny fahagagana marobe nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiangonany nanomboka teo amin'io.
fotoana io. Hitantsika rehetra ny Andriamanitra mba ho mpiara-miasa araka ny tena tokony ho izy manaiky ho ampiasain'Andriamanitra ho fitaovana isika. Hivavaka isika tompoko. Andriamanitra rainay any an-danitra, sotranao izahay no izany taridalana izany. Sotranao izahay no ny ohatra tsara naseho an'i Mosesy mpanomponao rehefa namboarinao izy. 4 taona no nitezanao azy tany anefitra ary dia nanaiky ho fitaovana teo ampelantananao izy, na tsiaro izy fa tsy mahavita na inona na inona, ary dia teo indrindra ny nahafahanao nampiasa azy. Andriamanitra roapio izay mba ho endry dia mba handray lesona avy amin'izany. Mba tsiaro izay fa tsinotsinona tsy mahay manao na inona na inona, fa ny herinao ny entehiranay dia mba ho tanteraka aminay ilay hoe manompo an'i Jehova amin'ny fifalinany ny zanakao rehetra izay manaraka an'izao fandarana izao sy manompo anao eny miomana ho amin'ny fiavianao, tsy ho ela intsony, ka dia mba ho ampiasainao amin'ny tanan'izao afatra asa fitoriana ny afatra farany, dia ny afatra ny filazantsara mandrakizay izao. Tononiko sy angatahako amin'ny anaran'i Kristy nivavaka. Amen.